Ampifaliana ry havana malala ny zontsika mihaona amin'izao faran'ny herinandro izao indray amin'ity asabotsy ity, ny amin'izay azontsika mifampizara mofon'aina sakafom-panahintsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo ary ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Amen. Sabotsy 6 Aprily 2024, hibanjinantsika ny lohahevitra manao hoe Manazava ny mpino ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay famindram-pony. Aoka hanao izany navotan'i Jehovah, dia izay nafotany ho afaka tamin'ny tanan'ny fahavalo, sy nangoniny avy tany amin'ny tany maro, dia avy tany atsinanana sy andrefana ary tany avaratra sy tany amin'ny ranomasina. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, eny mandrakizay famindram-pony. Amena. Andriamanitra ô, ampiraiso re izahay zanaka, mba hazoto tsara ka hahavita be amin'ny asa izay atao. Fa fitiavana ianao ka afaka hampiray tokoa anay. Enga anie izahay tsy ho solafaka hiara-dia mandrakizay. Enga anie izahay tsy ho solafaka Hiara-dia mandrakizay, fa tsy hisy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety ety. Ka tohano mba tsy ho reraka. Izahay raha mbola ety. Ry Jesoa Kristy Mpamonjy Ramany Lohan'ny Fiangonana, ampianaro izahay hifankatia amin'ny hasy iombonana. Mba miray ihany izy rehetra ho ny tolom-bavaka. Ary izany koa no tarigetra mbola ezahana izao. Ary izany koa no tarigetra mbola ezahana izao. Fa tsy misy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety ety. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety. Ry Fanahy Masina ô mpampionona, hafanao ny fonay. N'aiza n'aiza misy anay dia vonona hifanampy hifandray. Enga anie ho saina sy ho vavy iray no entina mivavaka. Hampandroso ny fifankatiavana tsisy hifanavaka. Hampandroso ny fifankatiavana Tsisy hifanavaka fa tsy misy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety ety. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mitahy sy momba Ianao. Mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay noho izany. Tompo ô, mahatsiaro koa izahay ny amin'ny tenanay fa mpanota, koa mandehariko eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, ka hanamafisanay, hihavaozanay amin'ny finoana Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, no vanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonena ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny Salamo fahavalo amby 70, manomboka eo amin'ny andininy faha 13 ka hatramin'ny faha 20. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Nampisaraka ny ranomasina izy ka nitondra azy nita, dia nampijanona ny rano ho toy ny antontan-javatra, ary ny rahona no nitondra azy raha atoandro, sy afo mazava noho ny alina. Namaky vatolampy tany an'efitra izy, ka nampizotra azy nanara-po tahaka ny amin'ny rano lalina. Ary nampivoaka rano mandriaka avy tamin'ny harambato izy, ka mampirotsaka rano ho tahaka ny ony. Kanjo mbola nandroso nanota taminy ihany izy ireo, ka nampahatezitra ny Avo Indrindra tany an'efitra. Dia naka fanahy an'Andriamanitra Tompony izy tamin'ny nialany hanina araka ny nahaliana azy. Dia niteny nanohitra an'Andriamanitra izy ka nanao hoe, Mahavelatra latabatra aty an'efitra va Andriamanitra? Indro, namely ny vatolampy izy, dia nigorona ny rano ka nandriaka. Mahay mamehy mofo koa va izy? Mahatonga hena ho an'ny olony va izy? Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana. Nofonenina rentsika teo ry havana ny Salamo faha 78 andininy 13 hatramin'ny faha 20 dia Salamo milaza ny fananarana nalaina tamin'ny tantaran'i Israely hatramin'i Mosesy ka hatramin'i Davida. Izao zavatra tsapa momba ny olona Andriamanitra. Momba ny olona Andriamanitra. Tantaran'ny nanafan'Andriamanitra ny zanak'i Israely tsy ho andevo tany Egypta intsony ry havana no anterina eto. Mitantara ny nanafan'Andriamanitra azy ireo teo amin'ny Ranomasina Mena ny teny eto manao hoe mampisaraka ny ranomasina izy ka nitondra azy nita. Mamehy azy ireo ho rano hosotroina koa Andriamanitra na dia maina tanteraka aza ny tany ka tsy nisy azon'ny olona natao mihitsy. Nitarika ny olona amin'ny lalana tokony halehiny koa Andriamanitra tamin'ny rahona raha andro ary tamin'ny afo raha alina. Izany toe-javatra izany dia mampiseho ny fiheveran'Andriamanitra sy fomban'Andriamanitra ny olony na ahoana na ahoana fihevitra sy fihetsika ny olona manoloana an'Andriamanitra. Mariho tsara ry havana fa nanenjika ny zanak'Israely ny Egyptiana kanefa ranomasina no eo anoloany. Dia nihevitra ho tapi-dalan-kaleha ny olona ka nimonomonona no azo nataony. Kanefa nasehon'Andriamanitra azy teo kosa fa manana hevitra heverina ny olona io Andriamanitra io, dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza akory. Nasehon'Andriamanitra ny olony izany hery amam-pahefana izany tamin'ny nanafahany azy tany Egypta. Ry havana malala, tadidio fa na dia manao tsinontsinona Azy aza ny olona, dia manana izay ataony kosa Andriamanitra. Zava-dehibe ry havana nataon'Andriamanitra amin'ny olona, raha ny marina, satria indro momba ny olona hatrany Izy amin'ny fotoana rehetra sy ny toerana rehetra. Ny olona kosa anefa dia manao tsinontsinona izany fitiavan'Andriamanitra izany, satria ambara eto hoe mbola nandroso nanota taminy ihany izy ireo. Tena minia manao tsinontsinona an'Andriamanitra mihitsy ny olona araka izany, saingy tsarovy fa tsy miova akory Andriamanitra. Zava-dehibe izany ry havana, azonao misaintsaina ny tokony ataonao fa io Andriamanitra io tsy miova ny amin'ny famonjena anao. Ka hevero izany mba azonao misitraka amin'ny fifaliana izay omeny anao. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay manambara fa momba ny olona Andriamanitra, ary na dia manao tsinontsinona aza ny olona dia mbola tsy miova Izy amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay, ary manavao izany koa, miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, dia tahio ny faharoan-tenanay ho Anao amin'ny fiainana sy ny didy nomenao anay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, iasao ny nosinay, tahio ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitrahana ireo marary, ampaherezonao ireo mana-manjo, anohananao ireo marivo zokiolona ihany koa ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra. Periko am-pelatananao izany. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary nampianatra anay ny hivavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Mihaona anio izay hanina sahaza ho anay. Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotro anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho amin'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mba fitokisana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.